Kasika ny raharaham-pirenena izay ihany sika ny antoko MTS ary dia nitondra ny fomba fijeriny ary nitondra ny heviny manoloana ny fikatsoana ny firosoana amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Ity antoko politika ity moa izay mitsipaka ny hanatanterahana ny fifidianana tsy miaraka amin'ny vondrona iraisam-pirenena. Mbola vola ravao fitsirako tarisao an-trano no mitondra ny andindininaizay. Manohitra ny hanatontosana ny fifidianana tsy miaraka amin'ny vondrona iraisam-pirenena ny antoko malagasy tonga saina na ny MTS. Ho an'ity antoko tarihan'Andriamatoa Roland Ratsiraka ity, midika fampidirana ny firenena amin'nkizy ny fanatanterahana izany. Ny fikirizana ny fifidianana tsy mahazo ny fankatoavana avy amin'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena dia fanampitehana tsotr'izao ny firenena mitovy amin'ny mandroa mitsilany amintsika ka miverina amin'ny tenantsika izany, satria dia tsy hisy intsony ny famanjim-bola avy any ivelana amin'ireo fianarana ekôla oniversite ka dia noavin'ny taranaka faramadimby mihitsy no atao sorona. Manarak'izany tsy hisy intsony koa ny famatsimbona amin'ny fanamboarana ny lalana ka ny vokatra sy ivezivezen'ny vokatra dia ho sarotra dia ovo mainka hisondrotra ny vidim-piainana eto Madagasikara. Maro olona tsy anasa efa mitombo isa ny sécurité ny fandriam-pahalemana efa mampatahotra naiza naiza ny antsika ka dia ny vahaolana avy aty amin'ny ampiasa dia ny fifidianana filoham-pirenena azahoana fankatoavana iraisam-pirenena. Ireo izay miteny fa anao fifidianana legislative mialohan'ny fifidianana filoham-pirenena dia fampitana ny vahoaka malagasy ihany ka tsy ankatoavany antoko MTS. Ny antoko MTS ihany koa dia mitahaka ny tokony hanovana mikambana eo anivon'ny fitsarana manokana misahana amin'ny fifidianana.